Andriamatoa Fleury Rakotomalala no hitan'ireo mpikambana ao anatiny antoko Miami na miaraka aminay Madagasikara fa sasy vonina hampandroso ny firenena izay latsaka ao anatiny fahantrana ka ity farany no angatahan'izy ireo ilatsaka hovidiana amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Izay ny fantatra nandritry ny kongresy izay no tanterahany antoko ity teny amin'ny trano fandraisam-bahiny Carleton androany. Io no candidat atotry ny Miami Madagasikara ho amin'ny fifidianana filoham-pirenena ary ny somatoka isika ny otranazy fampitapatafa sy fampidinidinika ary mihotitra fa miaraka amintsika izy anaika amin'ny tena hitondra ty Madagasikara ty anavitra atsika rehetrarehetra hiala anaty izao fahantrana izay iainantsika nandritra ny tena 50 taona zao. Amin'ny maha atoko politika anazy ary koa ny fahitana sy ny fahatsapana fa ny akamaroany ary ny abetsahany mihitsy ny vahoaka malagasy dia efa leo ny fanaovana politika, leo politika ary mitady olona vaovao hamoaka anazy ao anatin'izao krizy misy anazy zao dia rehefa nandinidinika ny ara-fampitafatafa tamin'ny namana sy ny vahoaka dia natsapa fa fotoana zao hanolorana olona vaovao sasy vonina hanavitra amin'ity firenena malagasy ity. Taky ny mpitondrany olona vaovao, olona sahy, vonina ary indrindrindrindra matahotra an'Andriamanitra. Izay no tadiavin'ny firenena ankehitriny. Omeo an'ny vahoaka izay tadiavin'ny vahoaka. Ampy izay ny famitahana izay natao tamin'ny vahoaka nandritra 50 taona. Ankehitriny ny vahoaka dia mitady an'izany hoe olona vaovao izany hitondra ity firenena ity. Isika miaraka no Madagasikara. Anisan'ny efa nangataka ny filatsaham-pifidianan'ny Fleury Rakotomalala ihany koa ny komity miaro ny demokrasia sy ny antoko tafa. Ny tapaka tamin'ny Congrès national ny tafa sy ny KMD dia Andriamatoa Fleury Rakotomalala no lany kanefany miandry ny fanapahan-keviny izay satria dia miantso anazy ny KMD ho alatsaka ho candidat filoham-pirenena ka dia miandry ny fanapahan-kevitra avy aminy. Nisy ihany dinika ifanaovanay any telefônina moa everinay fa izy ngamba ny tokony teny farany sy eritreritra izay fanolorana izay na hoenina ho tsy.